Salama e! Laly tsara by laly e! Mbola tsara vô! Hanao fizahantany isika hanaraka ny reniranon'i Tsiribihina. Vao miteny hoe Tsiribihina dia any amin'ny faritra Menabe. Reniranon'i Tsiribihina. Eto am-piandohana aloha dia ny dikan'ny hoe tsiribihina dia tsirobohana. Izany hoe noho izy misy voay dia tsirobohana ka natao hoe tsiribihina. Izay izany aloha no nahatonga ny hoe tsiribihina. Ny reniranon'i Tsiribihina dia mirefy 160 kilomètres. Manomboka avy aiza ary hozy ianao ny reniranon'i Tsiribihina? Miainga avy any amin'ny distrikan'i Miandrivazo mandra-pahatonga aty amin'ny distrikan'i Belo sur Tsiribihina aty amin'ilay commune atao hoe commune Delta. Izay no 160 kilomètres. Ny reniranon'i Tsiribihina dia fitambaran'ny ranon'i Mania, Anarana rano mania, ilay faritra mania resahana matetika io, ilay hoe any amoron'ny mania, rano izany ny mania. Fitambaran'ny ranon'i Mania sy Mahajilo no manome an'io tsiribihina. Toy izao no fanampim-panazavana, Eo amin'ny lembalemban'i Bemaraha, tendrombohitra Bemaraha, eo no mihaona i Mahajilo sy Mania. Io ilay atao ao amin'ny jeografia hoe confluent. Manomboka eo amin'io plateau io izany no mitambatra izy roa, izay ilay maha confluent azy, manomboka eo ny reniranon'i Tsiribihina. Avy any amin'ny distrikan'i Miandrivazo izy dia mitsofoka any amin'ny distrikan'i Belo sur Tsiribihina ary mivarina an-dranomasina any amin'ny Canal de Mozambique any amin'ilay commune rurale Delta. Fanazavana aloha momba an'ilay hoe delta. Ny delta dia miendrika triangle. Izany hoe misampasampana izany ny reniranon'i Tsiribihina rehefa hivarina any amin'ny Canal de Mozambique. Misampana efatra, misampana dimy, ary arakaraka ny filazan'ny olona aloha dia io no atao hoe delta. Ka ny iray amin'ireo delta ireo dia atao hoe Tsimanandrafozana. Izay moa izany dia fokontany anankiray io Tsimanandrafozana io. Ka commune vaovao ilay commune delta. Tsara marihina aloha fa ity reniranon'i Tsiribihina ity rehefa ao anatin'ny district-n'i Belo sur Tsiribihina izay misy commune 15 dia mamakivaky ny district-n'i Belo sur Tsiribihina ka ny commune valo any ampitan'ny rano, ny commune fito aty ampitan'ny rano, izay no mahatonga azy hoe mamakivaky ny district-n'i Belo sur Tsiribihina ity ranon'i Tsiribihina ity. Samy hafa ny Belo sur Mer sy ny Belo sur Tsiribihina. Ny Belo sur Mer dia any Morondava any no misy an'i Belo sur Mer. Fa rehefa miresaka ny ranon'i Tsiribihina isika dia mifamatotra tanteraka amin'ny fomba Sakalava Menabe amin'ilay atao hoe fitampoha. na ny bain de relique. Io mantsy dia fomba ataon'ny Sakalava isaky ny dimy taona ity fitampoha ity, ka andrasana mafy izany ny fitampoha rehefa tafaverina soamantsara eto an-tanindrazana ny kabeson'ny mpanjaka Toera. Ny mpanjaka Toera izay maty tany amin'iny district-n'i Belo sur Tsiribihina, mbola tsy district izy tamin'izany, Fa toerana hafa no niantsoana azy. Hozy aho teo hoe mifamatotra tanteraka amin'ny fomban-drazana Sakalavan'i Menabe ity reniranon'i Tsiribihina ity anaovana an'ilay fitampoha. Nentiko nitsidika ny reniranon'i Tsiribihina ianao izay mirefy 160 kilomètres. Sombitsara e! Amin'ny dia tantara manaraka.